Salama e! Laly tsara by laly e! Mbola tsara vô! Avy hatrany isika dia ho any amin'ny commune rurale Ambodiangezoko, district-n'i Andapa, 205, faritra Sava, Sambava, Antalaha, Vohemar, Andapa. Ny renivohitry ny faritr'i Sava na ny chef-lieu de région-n'i Sava dia Sambava. Avy eo Sambava, manaraka ny RN trois B dia tonga ao Andapa, ao amin'ny commune urbaine Andapa izany, izay renivohitry ny district. 107 kilomètres izay ny vita. Avy eo amin'ny commune urbaine Andapa indray mianavaratra atsinanana, manaraka lalan-tany mandeha eo amin'ny 18 kilometatra dia tonga soamantsara any amin'ny commune rurale Ambodiangezoka. Ny commune rurale Ambodiangezoka dia sarisari-dalana eo amin'ny 40 mille, 50 mille francs eo amin'ny taxi brousse avy eo Andapa mankany Ambodiangezoka. Ny commune rurale Ambodiangezoka dia misy fokontany fito mandrafitra azy, ny fokontany Ambalavary, ny fokontany Belambo, ny fokontany Antanambaohely, ny Ampaofana, ny Antanambe, ny Ambodivoara ary ny renivohitry ny commune izay Ambodiangezoka. Ny ben'ny tanàna am-perinasa dia Andriamatoa Tombozimanana Joelin na i Ramose satria dia mpampianatra ao amin'ny lycée ingahy ben'ny tanàna. Raha hiverenana vetivety ny tantara dia tamin'ny taona 1959 no lasa commune rurale Ambodiangezoka, na ny marimarina kokoa tamin'ny neuf février 1959 araka ny arrêté provincial mitondra ny numéro 35 tiret cab barre CT izay nisoniavin'ny chef de province Diego Cerez Luis Sagué. Ny ben'ny tanàna voalohany ny commune rurale Ambodiangezoka dia izany lehilahy atao hoe Rajesy Arsène izany. Raha eo amin'ny tantaran'izany hoe Ambodiangezoka izany aloha, tany amin'ny canton an'i Andapa no nisy an'i Ambodiangezoka. Rehefa lasa canton Andranomamy ny Andranomena tamin'ny taona 1940 dia tany amin'ny canton-n'i Andranomena indray no nisy an'i Ambodiangezoka. Tamin'ny taona 1956 dia nafindra ny renivohitry ny canton-n'i Andranomena, izany hoe tsy tao amin'ny tanànan'i Andranomena intsony izany fa nafindra tany Ambodiangezoka. Nanomboka teo izany dia teraka ny canton-n'i Ambodiangezoka. Misy fanamarihana vetivety aloha, foana ny maha canton an'i Andranomena tamin'ny taona 1956 fa noverina izany canton an'i Andranomena izany tamin'ny taona 1959. Tanàna efa ela Ambodiangezoka, mba azahoana ao an-tsaina azy dia tany amin'ny taona 1920 tany ho any izany Rabe Edouard izany izay mpamboly tany amin'izany Ambodiangezoka izany. Izany lehilahy atao hoe Zamantsiaka izany koa dia olona ray aman-dreny be, notable tsongombolo amin'izany tanànan'i Ambodiangezoka izany. Fa inona mihitsy aloha ity atao hoe angezoka ity? Ny angezoka dia zavamaniry, kakazo anankiray ny angezoka. Mahatratra hatrany amin'ny folo metatra any ho any ny angezoka. Ny angezoka izay endémique, izany hoe aty Madagasikara ihany izany no ahitana ny angezoka. Ampiasain'olona ataon'olona fanafody ihany koa ny angezoka. Ny fampiasan'ny olona azy any amin'iny commune rurale Ambodiangezoka iny dia atao kitay. Misy fotoana anefa ny angezoka dia ahitana biby fanday hozy tsika na na chenille izay malailay rehefa mipetraka amin'ny hoditra. Ny mahazatra ny Malagasy mantsy rehefa misy zava-maniry na toerana dia zay no anaovany ny tanàna. Na ohatrany hoe zava-maniry ambody angezoka dia lasa avy amin'io angezoka. Na koa hoe misy vato be dia hoe ambodilaitra. Any aminay any zany hozy izy ilay namako zay zany ambodilaitra zany. Zay ny fandaharantsika androany anaovana sampy tsara amin'ny dian-tantara manaraka. Eka. Heba. Respect. Lava René. Zokilahy. Smabas. Efa maro ny tany nandehanako zay. Fa mbola tsisy atakaloko ny agny aminay. Capitale de la région Sava. 208 Sambava. Letrela tsisy olo nagnaoa. Fo aminjike izy niova doa. Letrela antegna nagnirin'olo. Fa va izy Sambava efa mamololo. Sambava nahay tsara e. Sambava nahay doa. Nivoatra territoire. Sambava nahay doa. Sambava nahay tsara e. Sambava nahay doa. Satria voakarakara. Sambava nahay doa. Avaratra Atsinanana any misy azy. A Madagasikara mazava ho azy. Tanàgna milamigny sady madio. Malaza amy coco la vanille. Sambava ro favieko. Tanàgna kotieko. Na maro ny tsara ny natsarieko. Misaotra andre nikarakara. Merci fona vita devoir. Sambava nahay tsara e. Sambava nahay doa. Nivoatra territoire. Sambava nahay doa. Sambava nahay tsara e. Sambava nahay doa. Satria voakarakara. Sambava nahay doa. Zanaka Sambava tsara toetsaigna. Zanaka Sambava oma hemiegna. Antany fotsy tsena sabotsy. Sambava misy radio maromaro mandrotsirotsy. Mankasitraka ny olo maventy manan-kaja an-tanàgna. Mankasitraka ny fitondragna. Fa misy raha zay mbô tianay amboary. Prix ny vanille mbô ampiakary. Maro tany mety mbagnanao ko mila ambiance. Mirevy mirelax à la plage dimanche. Maromaro lalantany efa vita pavé. Mandalo an-tany ambony solina Antsirabe. Milamigny tanàgna madio normaly. Misaotra ny ekipa municipaly. Akôry atao tsy ho faly zala. Sambava nahay tsara e. Sambava nahay doa. Nivoatra territoire. Sambava nahay doa. Sambava nahay tsara e. Sambava nahay doa. Satria voakarakara. Sambava nahay doa. Merci monsieur le maire. Sambava nahay doa. Misaotra gouverneur. Sambava nahay doa. Monsieur le député. Sambava nahay doa. Président républicain. Sambava nahay doa. Ah. Mandalove, Mandalova. Ambaly manasagny ro quartier. Mandalove, Mandalova. Menagis Ambato fitatre. Mandalove, Mandalova. Sambava centre Ventemby. Mandalove, Mandalova. Ambody satragna magnenga jipo. Mandalove, Mandalova. Agnalapenja sandrano matsiko e. Mandalove, Mandalova. Avenue de l'émergence. Mandalove, Mandalova. Mandalova kognano vacances. Mandalove, Mandalova. Sambava tsy malemba ine. Mandalove, Mandalova. Tsara viavy tsara filigna. Mandalove, Mandalova. Besopaka soavinandrigna. Mandalove, Mandalova. Agnalamandrofo koa tsy adigny. Mandalove, Mandalova. Bel souvenir. Ego ave. Aza magnaty zalahy le tsy voatokony e. Isaoragna koa zagny andre direction régionale jiaby tsy ankanavaka. NB Record.